Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy rindrin-drahona ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ao izay tombanana hikisaka miatsinanana ary hanome vahana kokoa ny fisian'ny zavona maraina ho an'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany manomboka rahampitso. Etsy ankilan'izay dia miandry orana ihany koa ny any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny, torak'izay ihany koa ny any atsimo atsinanan'ny Nosy. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana ihany koa dia misy an'ity rahona ity ato amin'ny ranomasimbe Indiana izay vinavinaina hanome rotsak'orana betsaka any amin'ny morontsiraka ny faritr'i Analanjirofo sy Ambatosoa iny manomboka rahampitso. Entana sahady izany ny mponina any amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana iny hiomana amin'izay mety ho fabetsahan'ny rotsak'orana izay. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny amorontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka mihitsy aza indraindray ny any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny alina kosa ny tombanana ahazo orana tandrifin-drahona any amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify na orana tandrifin-drahona indraindray, indrindra indrindra ny alina, any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Boeny, Melaky, miitatra hatramin'i Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, ny ilany atsinanan'i Matsiatra Ambony, miitatra hatrany Vatovavy sy Fitovinany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabe Masoandro. Raha ny maripana, somary hisy fidinany kely aloha ny maripana ho any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny, fa ho amin'ny morontsiraka atsinanana izao dia manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 31 degre, ny ilany andrefana kosa eo amin'ny 23 hatramin'ny 34 degre, ny afovoan-tany moa dia eo anelanelan'ny 14 hatramin'ny 28 degre. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro, ny zoma kosa indray ary dia mbola hitoetra hatrany aloha ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany, hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Azo orana tandrifin-drahona, mety arahan-kotroka ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sofia, ny tapany atsimon'i Sava, Analanjirofo, Ambatosoa. Torak'izay ihany koa, noho ny fandalovan'ilay rindrin-drahona ao atsimo atsinanan'i Madagasikara ao, dia tombanana hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro. Amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina ny rahona, mety harahana orana tandrifin-drahona indraindray ny atitan'ny faritr'i Melaky, miitatra hatrany Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania ary Matsiatra Ambony. Ny faritra hafa moa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro, na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Ny vinan'ny maripana saika eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 33 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Manainga 36 degre na 35 degre eo ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe sy any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro, ny sabotsy no hamaranantsika azy sahady, dia ho hita taratra eny foana ny orana tandrifin-drahona mety harankotroka indraindray any amin'ny faritr'i Sofia, Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Ny takariva na ny alina dia mety hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any Vakinankaratra, Amoron'i-Mania ary Matsiatra Ambony. Ny faritra hafa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka ary Sofia. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao mba manaraka indray. Veloma tompoko.